Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ilay tompony izao rehetra izao. Fototra aloha vao trano. Izay indrery havana ny lohatenin'ity video manaraka ity. Zavatra efa fantatsika izany ary tsy tokony ho ampianarina antsika intsony hoe rehefa hanao trano dia manao fototra aloha satria rehefa tsy misy fototra ny zavatra izay ataonao dia tsy azo antoka ny faharetany. Kanefa dia na ny soratra masina aza I Jesosy Kristy dia nampianatra antsika an'izany fahendrena izany satria ambarina amin'ny Lioka toko fahenina ohatra andininy fa 8:20 fa raha misy olona ozy izy ka manao trano ka miady lalina ary manisy fanorenana eo ambonina vatolampy io izany ilay fototra dia izao ozy izy rehefa tondraka ny rano ary mamely mafy izany trano izany ny rika samihafa dia tsy hozongozona izany trano izany satria tsara fanorenana na hoe satria teo ambonin'ny vatolampy izy no niorina. Dia ambarana amin'ny 8:20 indray fa raha misy olona ozy izy ka manao trano ka tonga dia ataony eo ambonin'ny tany fotsiny ilay fanorenana fa tsy manisy fototra izy dia raha ohatra ozy ka mamely ny tany mamely ny trano io ny rika dia mirodana miaraka amin'izay izy ozy izy ary loza ny faharavan'izany trano izany. Izany hoe tera-doza ahita loza hatramin'ilay olona izay nanorina n'io trano io raha ohatra ka manao zavatra izy kanefa dia tsy misy fototra. Ary rehefa jerevanao io teksta io dia eo amin'ny 7:17 izy ny manazava hoe inona moa ilay fototra. Ny fototra dia tsy inona fa ambaranao manao hoe izay rehetra manantona ahy sy mandre ny teniko ka mankato azy dia asehoako aminareo sisy izay tahaka azy. Izany hoe ny olona izay manantona an'i Jesosy, miaino an'i Jesosy, mankato an'i Jesosy izany dia nomeny sarisary eo ohatran'izao ny sarisarin'izany olona izany ny mitovy amin'izany olona izany dia io ilay nambarany teo hoe nanao trano nisy fototra izy ozy izy azo antoka izany ny fiainan'ilay olona. Ary ilay fototra dia tsy inona fa ilay vato Jesosy Kristy mihitsy no ambara amin'izany satria izy ilay vato fehizoro ilay vato izay nilavi ny mpanao trano nefa nataon'Andriamanitra tonga fehizoro ka n'iza n'iza mandray an'io vato io ho fehizoro ny fiainany na hoe manomboka ny zavatra rehetrarehetra izay ataony amin'io vato io na hoe mametraka an'i Jesosy ho bazy ny zavatra rehetrarehetra izay ataony dia amin'izay fotoana izay azo antoka ny fiainan'izany olona izany sy ny hafarahan'izany olona izany fa tsy irodana izy. Ary izany ny tiana hitarihana an'isaintsika mitean'io ity fototra aloha izay vao ny trano. Aza tonga dia miazakazaka amin'ilay asa fanorenana fa mipetraka tsara aloha manamboatra fototra izay izany ilay izy. Ary raha ohatra ka andray ohatra anakiraifo izany satria azo raisina amin'ny fomba be diaibe izany tenin'Andriamanitra izany fa ny ohatra anakiraif pratika fotsiny izany izao dia ny hoe ao anatin'ny tontolo andronao hanao zavatra be diaibe ianao izay ilay hoe fanorenana izay ho ataonao fa izao manahoana kosa ny fotoana izay atokanao hiadiana fototra. Ilay fototra dia tsinona fa Jesosy Kristy ilay vatolampy araka ny efa nambara teo hoe manantona azy ianao mihaino ny feoany ianao ary mankato azy ianao izay ianao vao manao fanorenana samihafa. Ny dikan'izany ravana dia izao hoe tsy tokony ho ataontsika ambanin-javatra mihitsy ny vavaka maraina satria nambarako teo hoe fototra aloha vao trano izany hoe Jesosy aloha ny vavaka aloha ny tenin'Andriamanitra aloha izay ianao vao manao ny asa samihafa izay ho ataonao fa raha tsy izany na dia ny tontolo andronao aza rehefa tonga ny tafio-trivotra sy ny zavatra samihafa dia mirodana fotsiny tsy mahavita nahinona nahinonao satria ny familivilian'ny satana raha teo koa maro be. Izany mahatonga ny hoe ny antsika kristianina ny zavatra rehetrarehetra izay ataontsika dia atomboka amin'Andriamanitra daholo satria izy no fototry ny fiainantsika izy raha teo no ivo ny fiainantsika sy ivo ny zao zavatra rehetrarehetra izao. Manatona aloha an'Andriamanitra rehefa vao mifoy ianao maraina dia miaino aloha ny tenin'Andriamanitra dia ankatoavy izany tenin'Andriamanitra izany dia ento amin'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetrarehetra izay ataonao fa izay no atao hoe miady fototra. Ary rehefa tena vitanao tsara izay vao manomboka ilay tontolo andronao ianao dia miteny aminao fa azo antoka ny tontolo andronao. Raha izao tontolo izao zao no resahanao amin'izany tosi izy manao hoe tsy mila an'izany osy izy fa miankina amin'ny fahaizanao mandamina sy ny fanaovanao ny fametrahanao ny laharam-pahamehana sy ny sosiny izao no hahafahanao manana tontolo andro tsara sy mahomby. Fa ny antsika kristianina ilainy izany fa tsy izany ny tena zava-dehibe indrindra fa ny zava-dehibe indrindra dia ny hoe fametrahanao ilay tontolo andronao eo amin'i Jesosy Kristy. Ary izay no nahatonga azy itenany amin'ny Jaona 15:5 manao hoe raha vao misaraka amiko ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Izany hoe raha vao tsy misy an'i Jesosy Kristy fototra iorenan'ny fiainantsika
de mazava hoazy fa sahirantsika amin'ny tontolo androm-piainantsika. Be dia be tsika no sahirana na dia toko fotsiny hoe miady mifakam-panahy, manohatra ny fakam-panahy. Vao omaly zao nisy tanora zay tena hoe sahirana izy, dia nanontany hoe inona ny tokony ataoko fa tsy matohatra fakam-panahy mihitsy a, dia nambarany hoe manahoana ny fiainam-bavaka ao, dia nazavainy hoe za mivavaka ao sa izy alohan'ny sakafo a dia alohan'ny atory. Dia eo dia hitantsika sady hoe tsy ampy an'ilay fototra anika rehefa tonga ilay fandrampirampiana ataon'ny satana dia mirodana miaraka amin'izay tsika ary loza ny fianjerany. Fa andao ry havana, manasanao a ataovy tena sérieux ny vavaka maraina izay ataontsika. Aza atao ampinampin-javatra io fa ambarako ihany hoe miankina amin'ny kalitaon'ny fototra ny kalitaon'ny trano izay hitsangana rehefa avy eo. Miankina amin'ny kalitaon'ny vavaka maraina sy ny fahaizanao miaino an'i Jesosy Kristy vao maraina sy ny fakatoavanao azy a ny kalitaon'ny tontolo andronao. Ary dia hita izany azo profondo izany be dia be nefa kristianina izay mahalala an'izany hoe rehefa tsy mivavaka izy maraina fa tonga dia mandeha fotsiny amin'izao dia ohatra ny mikorotandrotana ny tontolo androm-piainany. Fa rehefa milamina tsara, vitany tsara ilay vavaka maraina miaraka amin'ny tompo izy a, mazava ho azy fa tanteraka amin'ilay tenin'Andriamanitra manao hoe ankino amin'i Jehovah ny lalanao ary matoky azy fa ataony tanteraka. Ankino amin'i Jehovah ny asanao dia ho lavorary izay kasainao. Ankinina amin'i Jehovah, apetraka amin'ny daholo mihitsy aloha ny zavatra rehetra izay vao atao. Fa izay ny fahalemetsika satria miazakazaka sika maikamaika amin'izao fiainana izao dia lasa ambinambiny a ilay fanatonana an'Andriamanitra sy ilay fienoana ny tenin'Andriamanitra sy ilay fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Ary izay nefa ny olana mahatonga ilay hoe mirodana fotsiny rehefa avy eo a ilay zavatra rehetrarehetra izay atao. Fa ninoninona ataonao dia aoka mba ho atomboka amin'Andriamanitra aloha ny zavatra rehetrarehetra. Dia ny ataontsika izany dia izao hoe rehefa mifoh ianao maraina milohan'ny zavatra rehetrarehetra mihitsy manokana fotoana hivavahana, hanatonana an'Andriamanitra, hienona ny tenin'Andriamanitra, handraisana ny tenin'Andriamanitra. Dia ianao mihitsy mamaky baiboly ianao dia mandinika ianao inona indray moa izany ny zavatra ambaran'Andriamanitra amiko amin'izao teny izay nyvakiako izao, dia inona indray izany ny zavatra tian'Andriamanitra ho akatoaviko amin'ity tontolo andro an'io ity. Dia avy eo a hoentinao ampahavaka daholy amin'ny maraina iny ny antsipirihany zavatra rehetra izay ho ataonao. Izany hoe hoentinao amin'i Jesosy daholy aloha ilay zavatra izay vao atao. Izay ny dikan'ilay izy. Ny dikan'iny ianao mitondra an'izy eo amin'i Jesosy iny dia izao manao fototra ianao amin'iny, miady fototra ianao. Ary miteny amintsika fa ny tsy fampiny ny izay ilay hoe fahaizantsika mifankazatra amin'Andriamanitra izay sy mitondra ny fiainantsika eo amin'Andriamanitra izay a no anisan'ny mahatonga antsika miozongozona foana, tsy mahajoro mihitsy fa lasa ampahirezina foana tsika satria tsy ampivavaka, tsy ampy ny tenin'Andriamanitra. Jerevana i Jesosy Kristy a mialohany nanombohan'ny asa izay nataony a efapolo andro sy efapolo alina izy aloha ny vavaka sy ny fahadianina. Ary tena hoe natanjaka be ny vavaka izay nataony, dia hitantsika tsara fa vitany hatramin'ny farany a ny mission izay nampanaovina azy, zavatra nampianarina atsika. Izay ilay fototra atomboy amin'ny vavaka ary ataovy tena tsara mihitsy ny kalitaon'io vavaka maraina io. Fa aza ataontsika ambinambiny na hoe maikamaika io fa miankina amin'io ny tontolo androm-piainantsika. Rehefa vita izay dia mbola azo atao foana ihany koa laraka ilay noteneniko teo hoe ary tsy misy maharatsy an'izany mihitsy ny hoe manao planinina amin'izay ianao, manao fandaminana amin'izay ianao, manao ny resaka priorité sy ny rehetrarehetra amin'izay ianao rehefa avy eo. Fa izao a mialohan'izany rehetrarehetra zany mihitsy aloha dia ny antsika ny fototra dia Jesosy Kristy ento amin'Andriamanitra, miaino ny tenin'Andriamanitra, akatoavy ny tenin'i Jesosy Kristy a, dia mandeha amin'izay ny zavatra rehetrarehetra. Dia mino ary havana fa hitondra fanovahany eo amin'ny fiainantsika izany zavatra any satria ny maha kristianina antsika ne tsy hoe mandeha ilay mpiangonana rehefa lahady fotsiny fa tena fiainana fiarahana miaina amin'Andriamanitra mihitsy. Ary tena hoe atolotra an'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetra izay atao, tataraina amin'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetra izay atao a, dia ho hitanao fa rehefa tena mifankazatra amin'ny tsotoa isika dia hiadana. Ary izany miavian'ny soa amintsika ambaran'ny tenin'Andriamanitra raha teo koa izany. Dia mampahery antsika ry havana manomboka izao ary a, fototra aloha vao trano, vavaka aloha vao asa, Jesosy aloha vao manao ny zavatra samihafa. Eteo amin'ny daholo aloha ny zavatra rehetrarehetra fa ny kalitaon'ny fototra no miantoka ny kalitaon'ny ambiny rehetrarehetra rehefa avy eo. Azo antoka io vato fehizory io dia Jesosy Kristy izany. Fa rehefa hoentiny eo aminy a dia tena hoe tsara izay rehetra mialoka aminy satria manampy antsika izy, manome hery antsika izy a, ahataterahantsika an'ilay tontolo andro rehefa avy eo. Dia miaro antsika amin'izay mety ho familivoliany satana samihafa izy satria efa nanome voninahitra azy sika. Ho an'Andriamanitra rehetra ny voninahitra. Amen.